Mifanaraka amin'ny fanapakevitra nandrasany sadaika sy ny mpanarabava politika eto antoerana ny tsifirotsahan'ny filoto aloha Marc Ravalomanana hoy ireo mpanao politika ireo andrasana ihany koa hoy izy ireo ny fanapakevitra ny filohan'ny tetezamita amin'ny fanambarany ny tsy hirotsaka ovidiana raha izy no verineta dia mety tsisy mifahatoniana fa zao indray moa izany ny fanapakevi ny farany izay ary isorana azy ny fananany izay fahatserovateny izay satria izay no atao hoe toromarika avy amin'ny sadeky izany hoe manainganny fahatserovatenany izy mirahalamianaka ka reha izany nanao an'izay ka raha azo antoka marina fa hoe izy ny fahatoniana ny fiverenany ary jelatsaka izy dia fa fitenenanay rahambasoa rahambatsara gamba tokony toizana koa ley izy mba isin'ny fifantanjana satria fantatrareo le lazainay le hoe ninika raha ny anankiray fotsiny tsy mety fa tokony izy koa ny anankiray dia an'izay misy tsara lay fifantanjana hoe niny fa raha ny ray fotsiny izany dia mbola tsy eo an'ilay tena izy